from darkness. And Hitanareo rankizy? Izaho sy Bebe a, dia nahita vahaolana. Miaro ny tontolo iainana, tsy manimba ny ala, nefa azo anaovana afon-dasy, azo ikarakarana sakafo maro isan-karazany ary afaka mahandro am-pilaminana. Totoranana dadabe manamaitso nosy zany? Zany tokoa rankizy satria izay mampiasa fatana éthanol miaraka amin'ny bebe. Satria amin'izao koa ny fatana éthanol, ny tombontsoa azo avy amin'ny fatana éthanol izay hoe maitso ny tontolo izay dia sady amin'izao izy misy fihenam-bidy ngeza be anie e. Misy fihenam-bidy kely dia zao izy a 79000 ariary ny fatana tokana au lieu de 99000 ariary teo aloha ary ny fatana roa indray dia 149000 ariary a raha toa ka 199000 ariary izy taloha. Hitanareo izany rankizy? Dadabe koa mampihomehy. Zay ihany anie ma nampianatra an'i dadabe an'ilay fatana etanana. Izao ary misy kilalao azahoana cadeau be dia be. Ie marina izany tenenin'i Mathieu izany. Any amin'ny kiosque no tsy miantso Antsirabe no misy anazy. Ay, dia tany Matavy sy tany Mahefy koa misy anazy kay. Hitan'i dadabe mila mi-connecte page Facebook fotsiny bababe eny bababe zany. Zany le kely ty aza adalaina amin'izany facebook facebook lisany zany e. Inona ary ty ataonareo ty? Asory teo io! Miaiky anareo aho. Ndao. Manao foana mihitsy reto. Eo amin'ilay salon ve rangahy no manao feu de camp feu de camp. Ohatran'izao ah ny étape fampiasana éthanol. Araraka ilay izy ah dia atsofoka tsara ity misy mipoaka kely anankiray izay ah. Dia ito ah apetaka atao mafy tsara dia atsofoka eto. Ito ilay fitoerana vilany dia avy eo ah arehitra amin'izay ilay afo ah. Manga kely mahafatifaty kely ohatr'izao ilay afo. Dia apetraka ny vilany dia vita ny chocolat. Araka izany ary dia misy promotion be izany any any amin'ny mpivarotra éthanol rehetrarehetra manerana ny Nosy. Dia ohatran'izao ny fepetra arahanareo. Mankany amin'ny point de vente misy ny Nosy Ciments nareo. Na Antsirabe na Antananarivo na Tamatave dia maka code fotsiny nareo dia rehefa miteny an'ilay code iny nareo dia mety possible mahazo éthanol gratuit zay dia milalaova finaritra daholo dia raha mila fanazavana fanampiny dia aza misalasala mitsidika ny pejy Nosy Maintso. Bye bye. Nosy Maintso, fiainana tsara kokoa.